politika misaotra anareo na mitanan'izay a rehefa nanaraka an'le fandaharan'ny président ery zay président ny sika zay a tamin'ny TV Plus de sy mitovy ny hevitrinay a amin'ny lafiny maro miserena zy teneniko nilaza izy fa hoe tafasagana ho izy ny fototra do zay a le fananganana gouvernement tany rehefa voateny anao ho lanim-bahoaka anao président de la république mandeha ho azy zany teto amin'ny tany sy fazakana fanendrena premier ministre fanendrena gouvernement ny ery amin'ny assemblée nationale rehefa lany le député reo mandeha ho azy fivodanana boropaharitra sy fototry zany aminay fa tena fototry zay takiny vahoaka amin'izao fotoa zay mampisy crise di olala-pandrenana io olala-pandrenana io zany fototry ny fitondram-panjakana amehezana ny fitondram-panjakana amin'ny rehetrarehetra na ny programme ny gouvernement io zany samy nanana programme gouvernement samy nanana programme tsara daholo teto fa sy nitondra vokasoa ho amin'ny vahoaka malagasy sy ny firenena malagasy satria le lala-pandrenana samby la création de nation lala-pandrenana sisy réconciliation nationale la zay rehefanao ny Afrique du Sud contre la lala-pandrenana apartheid izy niditra amin'ny lala-pandrenana de réconciliation nationale zay rehefanao Afrique du Sud zay ny fototra eto ka zay zao zany programme anay moa zany dia anatin'ny filoham-pirenena zay iady hevitra an'izay anatin'ny premier ministre zay iady hevitra an'izay ary anatin'ny assemblée nationale zay satria hitanay ny commission sy misy commission de réconciliation nationale nefa président république disany na natana amin'ny OIA izy natana amin'ny ONU izy isaka miteny izy de anaty programme de réconciliation nationale nahoana sisy commission de réconciliation nationale ao amin'ny antenimera-pirenena nahoana ny ministère sisy misarany ministre de réconciliation nationale ministère de réconciliation nationale maramiasa sisy zany donc zany eto zany zay de miresita zay tarasa ny réconciliation nationale samy hita lay tarasy misy zany après le aorirany fionanay am'ireo andim-panjakana reto zay ka raha ohatra ka sy négatif ny fionanay de miteny mivahoaka zay ndao asika fa io fitondram-panjakana io dia fitondram-panjakana sy tia réconciliation nationale satria asika miteny firenena souveraineté firenena sisy souveraineté zany ny firenena sisy nation manasy nation firenenao sisy souverain lalaoviny vazaha eto fositra asika pétrole amin'ny kely io ahoana moa ny edianao an'io anao amin'ny lasy firenena apetrao lala-panena ny ediana zany aza atao misy manifestation partout iadan'izany fra izao resaka mbola tabatra fosiny fidianao nio trandrano olo fosiny pétrolenao zay ny mahatonga anay ato andao aloha ho atao resaka kabara mbola tabatra fosiny fe ambony vavahady fosiny fe réconciliation nationale apiara asangarany ny institution de réconciliation nationale edina hevitra amy lala-pandrenana de réconciliation nationale sy ny fipetratra nation zay vora de mety apetraka reo fagnotanina andeha paroty ve nareo zay manohitra amin'olo sy tia fihavanana rehefa sy tia fihavanana de avy zay mipanohitra raha izy am'le andeha am'izay de mbola miaraka zay